Masodao Zanagasikara mbola avy nareo resaka point G any resantsika androany de hoe le rehefa l'état de le point G misy teknika atoroko anareo indray satria ohatran'ny tô lasa tsainareo izy tsy maninona fa rehefa apitra le izy moa zany tsika amin'ny ankapobeny de lazaiko somary atao manaraka le sisiny amin'ny tapiny iny le izy fa tsy tonga la de lobaka be any fotsiny ohatran'izay sady maika ohatran'ireny maika andeha hanenjika alika ireny na misy lany parasy reny la mba atao moramora mba mila gentle ozy ny fitenenana mba manao gentle zany la mandeha manao alizy moramora mandeha mampiditra anazy any de rehefa tafiditra amin'ny dony ery farany ery le izy apakarina ny ratsan-tanana de tsapany ala ohatra misy karazana éponge malefadefaka boribory zay ao de iny le point G de eo ela mapakatra ny ratsan-tanana ohatra zao na manetsiketsika aloha ny ratsan-tanana ohatran'izao. Afaka ihany koa le roan-dratsan-tanana ilay iny somary ankisakisaka pa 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 na iny ndraiky koa hoe pa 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 arakarak'izay fa position anareo anankiroa eo de rehefa le mamoaka tsara foana ny tsara atao ahodikodina tsy moramora ohatran'izao rehefa hamoaka an'le izy ela ratsan-tanana ela de mba mahafinaritra ny vehivavy zay tonga de voaka birita be fotsiny rehetra maika andeha hanenjika tsy hay hoe hanenjika omby sa ino ireny de mandritran'izay ihany koa ela ataovy tsara lelaka tsara le eto amin'ny tapony eto amin'le lohan'ny eto ivelany le clitoris eto misy le maranitra kely iny de iny le lafina tsara amin'izay mba mankafy tsara madama amin'izay.